Tananana Antananarivo miomana amin'ny fahatongavan'ny paparay masina ny kaominina Antananarivo renivohitra. Raharaham-pirenena anatanteraka fivoriana andiniana ny zava-misy ny antokokintana. Lisitry ny mpifidy nilaza ny seny fa tsy maintsy ilaina ny karatra biometrika mba hialana amin'ny tsy fahatomombana ny lisitra. Manantitra ny arabo ao Ambampiarorintsoa anareo tompoklasy tompovavy ary manasa ihany koa anaraka hatramin'ny farany ny vaovao eto amin'ny fahitalavitra MPS. Momba ny raharaham-pirenena aloha dia mitombo hatrany ny fahasairanan'ny vahoaka amin'izao fotoana izao, indrindra eo amin'ny hoe fiainana andavanandro, manjaka ny tsy fandriam-pahalemana ny vola izay iainana dia tsy maharaka mihitsy. Ny fitantanan'ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny mihitsy no hitan'ny maro zany fa tsy araka ny tokony izy, ary nahatonga ny teo anivon'ny CRN ampiantso ny mpanao politika amin'ny zoma ho avy izao. Dia ho arahantsika ny momba an'izay fanadihadiany Germain Nomenjanahary sary ny tahiry ny aina. Misy ambadika politika goavana ny resaka ady amin'ny Ile de Parse ataon'ny filohan'ny repoblika hoy ny filohan'ny antokokintana androany. Nambarany ity mpanao politika ity fa ilaina ny hevitry ny teknisiana sy ny vahoaka malagasy, raha io ihany koa ireo mpanao politika rehetra eto amintsika raha toa ka tena te hiady amin'ny fakana ireo nosy ireo marin'i Madagasikara. Ankoatra izay dia nambarany ihany koa fa sarotra ny azahoana sy anantenana ireo Ile de Parse ireo raha toa ka io fomba fiady ny filoham-pirenena io. Sisy fampandrosoana aza tena igny zany hoa raha sy ny malagasy mihitsy ny tena hoe miaraka miainga tena fakatoka. Aza magnofo ataoka zao ataoka sisy an'izany eto fa aleo io zao ny Ile de Parse sisy ohatran'io fanaovana an'io monsieur le président, fa raha ohatran'io zany sarana businessnao rery any io, fa aleo misy ampifantarina an'le malagasy manontolo zany hoe izy ny zany izy aiza moa zany Ile de Parse zany, inona ny zava-misy amin'ny Ile de Parse, démobilisevana daholy ny rehetrarehetra hitakany Ile de Parse hatramin'ny mpianatra hatramin'ny vahoaka manontolo milatsy hoe omenainy Ile de Parse. Panao politika reto sisy panao politika malagasy eto ki contre fangalana ny Ile de Parse. Fa manoloana indrindra ny fomba fitantanan-draharaha eto amin'ny firenena dia miantso ireo mpanao politika rehetra ny avy eo anivon'ny CRN hoeny amin'ny Villa Elizabeth ny zoma ho avy izao. Raha amin'izao fotoana izao dia tsy mandeha amin'izay lona ka mila fifampiresahana, mila fifandaminana izany rehetrarehetra izany. Fa tsy vitany firenena iramanana ny Madagasikara, tsy vitany olo ndraiky, fa rehefa tsy vitany hafa dia mba mitsangana koa ny hafa manoro hevitra no entiny tantanana an'ilay firenena. Za eto no miantso ny mpanao politika malagasy zay mitovy hevitra rehetra na azo antsoina koa ny vahoaka zay mety afaka mampitovy hevitra ny amin'ny zoma ho avy zao mba ho tonga eny amin'ny Villa Elizabeth mba hiara hifampidinika isika ny toetra raha misy eto amin'ny firenena, mba hoentintsika ho hevitra iray, saina iray, hoentintsika miatrika ny firenena malagasy. Nambaran'izy ireo fa any Malagasy Madagasikara misy antony manokana mahatonga ny Malagasy 30% no namitany adidiny tamin'ny fifidianana teo iny ka ilaina fampidiniana manoloana ny vahaolana ho an'ny Madagasikara, raha eo ihany koa ny fifanakalozan-kevitra eo amin'ny samy mpanao politika. Momba ny fifidianana kosa raha misy ny antsoina hoe fimenomenomana nataon'ny olona momba ny fifidianana intelometaona teto amin'ny firenena, fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany, ny fiodinana faharoa, eo ihany koa ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo, dia ny resaka lisim-pifidianana. Nisy lesoka goavana ny lisim-pifidianana kanefa dia tsy hita izay hoe fivoarany tao anatiny izay hoe firosoana tamin'ny fifidianana intelometaona izay. Raha nanambarany ny filohan'ny CENI dia nilaza izy fa ny vahaolana amin'io dia ny hoe fanovana ny lisim-pifidianana ho lisitra nomerika, eo ihany koa ny karapifidianana ho atao biometrika. Efa vita nefa ny fifidianana izay vao aroso ny vahaolana ka mampieritreritra ny besiny maro. Laurette Bertone no mitondra ny vaovao amintsika sary ny Mathieu Prince. Any amin'ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena indrony antaona tamin'ny 8/12 no nahitana lesoka be ary namitaraina ny olom-pirenena ny fandrafetany vao miaramaly eo tena misahanan'ny fifidianana ny lisitry ny mpifidy. Na dia efa nisy aza ny fanamariana nataon'ny rehetra
manoloana izany ary nisy ihany koa ny fikitihana ny lisitry ny mpifidy ny alohan'ny fifidianana solombavambahoaka vao mainka azavadozana no niseho satria betsaka tamin'ny mpifidy afaka nanefa ny adidiny tamin'ny fifidianana filoham-pirenena no tsy hita tao anatin'ny lisitra tamin'ny farany teo. Voalaza fa nihena ny taham-pandraisana anjaran'ny mpifidy tamin'iny fifidianana solombavambahoaka farany teo iny. Tsy azo lavina ihany koa nefa fa betsaka ny mpifidy no verezin-joa satria tsy afaka ny fidy na dia nanana ny karatra azy. Ny fidirana amin'ny biometrika no vaaolana nasesiky ny filohan'ny CENI raha nanontaniany ny mpanao gazety ny tenany. Ny azo ny zavatra teneniko mikasika ny lisim-pifidianana dia izao: tsy misy afa-tsy ny fivadiantsika mandeha mankany amin'ny biometria ny mahavany olan'ny lisim-pifidianana. Fa le olan'le lisim-pifidianana zany efa tena mizakaintsika na ditra ny fotoana tena maharitra dia maharitra zany io lisim-pifidianana io. Raha afaka ny olana hafa dia misy olana hafa, raha afaka ny olana hafa dia misy olana hafa. Le fototra ny amin'le lisim-pifidianana dia sotra kely antaratasy antsoratra daholo ny anaovana an'le lisim-pifidianana. Ka ny fanontaniana apetrako aminareo, amin'ny fokontany rehetrarehetra eran'ny Madagasikara any amin'ny 19,000 lisy, tena mahay manoratra tsara daholo ve ny chef fokontany ka afaka teny hoe déchiffrer tsara daholo ve ny anarana raha ohatra ny zay zany minimum mandrindry zay zavatra zay. Fa hoy aho hoe andaontsika mandeha mankany amin'ny biometria dia zay a vavako koa ny olana manodidina ny lisim-pifidianana. Raha ny zava-nisy eto amin'ny firenena nefa tsy mbola vahaolana ny fidirana amin'izany karatra biometrika ho an'ny mpifidy izany satria tsy ny mpiasa jiaby no mahay mikirakira ny teknôlôjia. Mbola fandaniana hafa ihany koa ny fidirana amin'izany. Etsy an-daniny, ny olana momba ny fahazon-dalana amily fiara na ny permis de conduire izay navadika ho biometrika aza tsy ahitam-bahaolana hatramin'izao. Eo amin'ny vaovao hafa nisy androany, ny fivoriana lehibe no tanterahan'ny tompon'andraikitra teo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra. Anisan'ny notoniana tamin'izany ny amin'ny fandraisana ny Papa François amin'ny volana septambra ho avy izao. Amin'ny renivohitra Madagasikara an'Antananarivo dia zava-dehibe ny andraikitra momba n'izay hoe fahatongavan'ny Papa François izay. Teo ihany koa ny fandiniana ny fampandrosoana ny tanàna an'Antananarivo sy ny resaka sosialim-bahoaka. Germain Nomenjanahary no mitatitra ny vaovao amintsika sary ny Mano Randrimalala. Nanatanteraka fivoriana ny teo anivon'ny commune urbaine Antananarivo androany izay niarahana tamin'ireo lehibe ny sampandraraha isatsokajiny. Teboka telo no voakasika. Isan'ny zava-dehibe no dinina nandritra ity fotoana ity ny fiomanan'ny kommune Antananarivo renivohitra ny amin'ny fahatongavan'ny Papa François eto Madagasikara amin'ny volana septambra izao. Ankoatra izay dia isan'ny noresahana sy ny doniana ihany koa ny fampandrosoana ny tanàna amin'ny ankapobeny, ny resaka sosialy, ny fotodrafitrasa, indrindraindrindra fa ny fahadiovan'ny tanàna. Isan'ny zava-dehibe tokoa mantsy ho an'ny Madagasikara, indrindra fa ho an'ny mpino katolika, ny fahatongavan'ny Papa François eto Madagasikara io. Izy izay Papa faharoa mitsidika ny Madagasikara raha toa ka i Papa Joan Paul faharoa no tonga voalohany teto Madagasikara tamin'ny taona 1978. Manoloana izany dia manana andraikitra goavana ny eo anivon'ny kommune Antananarivo ny amin'ny fandraisana ny Papa eto amintsika, indrindra fa amin'ny maharenivohitr'i Madagasikara azy. Na dia efa asa fanao ny kommune Antananarivo renivohitra aza ny fijerena ny sosialim-bahoaka sy ny fanadiovana ny tanàna, dia zava-dehibe ihany koa ny fiatrehan'ny Malagasy ny fetim-pirenena ao anatin'ny filaminana sy ny fahadiovana tanteraka. Raha eo ihany koa ny fiomanana amin'ny fandraisana ny Papa François amin'ny fitsidihana izay ataony eto Madagasikara ny volana septambra ho avy izao io. Fa manana ny programa manokana kosa ny eo anivon'ny boribory tany voalohany raha ny amin'ity volana jona ity. Eo ny resaka hoe soratra VB, eo ihany koa ny didipotra VB ary ny kopi VB. Ny antony zany rehetrarehetra zany dia mba ho fitsinjovana ny olona izay asahirana eo amin'ny fiatrehana ny fiainana. Eo ihany koa ny fanatanterahana ny toromarika izay omeny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra Ramatoa Lalao Ravalomanana. Germain Nomenjanahary no mitondra vaovao amintsika sary ny tahiry ny aina. Etsika maro no ho tanterainy avy eo anivon'ny boribory tany voalohany amin'n'ity volana jona ity raha ny fanazavana izay nataon'izy ireo androany. Ankoatra ny fanadiovana ny tanàna izay fanao isan'andro, dia isy ihany koa ny etsika maro samihafa toy ny fanaovana kopi VB, didipotra VB ary eo ihany koa ny fanambadiana VB.
Raha ny fantatra dia isan'ny hetsika tafiditra ao anatin'ny vina izay napetraka ny ben'ny tanàna lalao Ravalomanana izany satria ny mba hitsinjovana ireo vahoaka madinika izay sahirana amin'ny fanatanterahana ireo no antony. Raha ny nambara ny lefitra faharoa ny lehibe ny boriborintany Andriamatoa Razanadrakoto Herinaina. Ny tanjona moa anatin'ny fanatanterahana ny izao hetsika eto boriborintany voalohany izay raisana amin'ny kominy Antananarivo izao dia entina anatsarana ny fiainan'ny mpiarabelona satria raha antsika malala fa maro ny vahoaka malagasy a ny tsy manana fahafahana nanatanteraka izany didipoatra zany a. Ny kopi moa mazava be a betsaka ny vahoaka malagasy indrindra eto Antananarivo a izay ny miditra birao ary dia atahorany a dia hifanampiana anazy a mba hahafahan'ny ankizy hanandroa mba toy ny olona rehetra io moa mariazy faobe a mahafaobe anazy zay moa zany a dia fanampiana ireo olona zay na fa manambady efa mananjanaka efa misy mananjafy kely ary ao anatin'ireo a dia entina zany a mba maharadalàna zany a tokantrano zany. Etsy ankilany dia miantso ny mponina eto Antananarivo rehetra ny tenany mba hitandro hatrany ny fahadiovan'ny tanàna indrindra fa ao anatin'izao fanomanana ny fetim-pirenena izao. Tsikaritra mantso izy fa miamitombo andro manala ny fakorofina isan'andro eto amintsika amin'izao fotoana izao koa manoloana izany dia ny tsy mandoto dia efa manadio rahateo. Fa hianavaratra kosa isika ho any amin'iny faritra Antala iny. Raha vao miresaka hoe lavanila dia vola tapitrisany no miodikodina ao anatin'izay. Izay indrindra no anisan'ny mahatonga ny tsy fandriam-pahalemana, ny alatra sy ny fandribana ary dia miaina ao anatin'ny fahasairanana ny mpikirakira ny lavanila sy ny mpisehatra amin'io resaka io. Fantatra ary fa dia lehilahy anankiray indray no nisy namony tamin'ny fomba feno ampibiana noho izay resaka lavanila izay. Nory fitiavana no mitatitra ny vaovao sary ny herizora Jaonarivony. Miamahery vaika hatrany ny tranga vokatry ny alatra lavanilina any amin'ny faritra Antala. Vokatry ny fitiavam-bola be loatra, mirongatra izay tsizy ny alatra lavanilina arahana vonolona ao an-toerana, indrindra fa ny lavanilina mbola manta eny ampotony. Matetika ny mpiambina ny vokatra eny ampotony no tena mitondra fahaisana amin'ny tiraray ity. Tamin'ity indray mitoraka ity, raim-pianakaviana iray indray no maty tamin'ny fomba feno abibiana raha iny ambina ny lavanily ny teny an-tsaha iny araka ny loharanom-baovao azo. Tao anatin'izany, tsy vitany novonoina fotsiny ihany tamin'izao io raim-pianakaviana io fa notetehin'ireo dahalon-davanilina ihany koa tamin'ny antsy lavalelany lohany. Tao amin'ny distrikan' Antala, kommuna Antsahanoro, Ambodisatrana ny toerana nitrangana ity loza mahatsiravina ity. Etsy an-daniny, tamin'ny andro alina no nanararaotan'ireo dahalo nanaovan'ny asa ratsiny, nandrobana sy namonoana ilay raim-pianakaviana. Ny vadin'ity farany izay saika anatitra sakafo azy ao maraina moa no nahita ny razana efa niosin-dra. Manaporofo izao tranga izao fa tsy mandry fahalemana tanteraka ny mponina any isam-bava any amin'izao. Mahazovana ny jiolahy indrindra ny dahalon-davanilina. Tsara nefa ny manamarika fa anisan'ny loharanom-bola ho an'ny ankamaroan'ny vahoaka ao an-toerana ny fambolena ivokatra io. Mbola tsy fantatra mazava kosa ny nahavanon-doza tamin'n'ity raharaha alatra lavanilina ity. Efa eo an-dalam-pikaroana azy ireo amin'izao ny mpitandro ny filaminana. Eo amin'ny vaovao ny fiarahamonina tsikely lalana ny ratsy ary ao anatiny izay rehetrarehetra izay no ahitana ny fisolokiana etsy sy aroa. Fantatrary zao fa dia lehilahy anankiray sy vehivavy anankiroa no voasambotry ny polisy tamin'ny alatsinainy telo no sy ny talata efatra jona teo. Tery Andraharo Atsahavola Andoranfotsy no ny fisolokiana sy ny fampiasana tombo-kase osoka. Olona tsara sitrapo no nampandre ny polisy fa misy lehilahy anankiray ahiana misoloky olona amin'ny banky anankiray eny Atsahavola ary dia nidina teny an-toerana amin'ny polisy ka tratram-bodiomby ity lehilahy ity. Niaraka tamina taratasy osoka akana ny vola mitentina 70 tapitrisa ariary. Netina natao fanadiadiana avy hatrany izany lehilahy izany ary tamin'izay no nanoroany ny namany vehivavy anankiroa mipetraka etsy Andoranfotsy sy etsy Atsahavola. Tamin'ny fanadiadiana natao ihany koa no nalalana fa izy roa vavy reto no mpanome ny olona izay ho solokiana rehefa natao ny fisavana ny tranon'izy telo ireto dia nahitana tombo-kase marobe anamboaran'ireo karapanondro sy ny titra ary ny faktura izay osoka avokoa. Vola efa mitentina hatrany amin'ny 70 tapitrisa ariary no efa azon'izy telo ireto izay efa nividianany fiara. Tazonina vonjimaika eny am-ponja izy telo ireo
amin'izao fotoana izao. Fa eo amin'ny resaka hoe fanondranan'olona makany velany dia mbola misy izy io satria ny saray aman-dreny tonga ihany koa izany ny tory dia nivon'ny polisy ary dia tetsy anosy moa no nitondranan'izay fitoriana izay mijaly tanteraka ny zanak'izy ireo araka ny nambara izany izay hoe efa any an Chine araka ny resaka nataony ireo ray aman-dreny tamin'ny olona izay nandefa ny zanany dia itaiza zaza no nalehany zanany anika dia hikarama vola be tokoa isam-bolana tsy izay nefa no nitranga fa dia nogiazan'ireo sinoa sy gasy nipetrahany ny zanany nytany izany ny pasiporo sy ny karapanondro ary noterena anambady sinoa izany olona izany natao ny fanadiadiana ka voasambotra tetsy sabotsina mehana ireo vehivavy mpianaka efatra amin'ny dimampolo taona sy efatra amin'ny telopolo taona izay nanondrana an'ilay vehivavy fantatra ihany koa fa rahavavy ny ilay ray aman-dreny tory any no nandefa ny zanak'izy ireo tany any Chine tamin'ny fanadiadiana no nahalalana fa malagasy mipetraka any any Chine ihany no nampitady tovivavy azy mianaka ary ny volana melasa teo dia efa saika nandefa tovivavy iray hafa izy ireo izay efa nazahoany vola hatrany amin'ny roa tapitrisa ariary. Fa mihe manakaiky ny fetin'ny fivarenany fahaleovantena manomboka miparitaka etseroa ny kilalao sy ny kojakoja isan-karazany etika entina miatrika zany izay fetim-pirenena izay misy amin'ireny kilalao ireny nefa no tena mampididoza tokoa ka tokony amailo ny ray aman-dreny nory fitiavana no mitondra vaovao sary ny herizora Jaonarivony. Tsy ny kilalao rehetra eny an-tsena dia azo lalaovin'ny zazakely avokoa indrindra ireo latsaky ny entaona raha ny loharanom-baovao azo. Amin'izao akatoky ny fetim-pirenena izao, karazana kilalao maro no mitobaka eny an-tsena. Ilaina nefa ny mifantina izay mifanaraka amin'ny taonany ankizy. Tsara ny manamarika fa anisan'ny tera-doza na akenda sy na sempotra zaza ireto kilalao hita amin'ny sary ireto. Vokany, tsy maintsy nahiditra hôpitaly avy hatrany teny amin'ny Saint-Nosso ilay ankizy kely nahafana nanala ilay kilalao voatelina. Antony, mahatonga ny teo anivon'ny DLMNT na ny Direction de la Lutte contre les Maladies non Transmissibles nanao ny filazana. Kilalao mitera-doza ho an'ny zazakely ireo kilalao voalaza ireo izay marina fa efa miparitaka iranitsena. Koa hiangavianany rehetra mba tsy hamelan'ny zaza latsaky ny entaona hilalao io kilalao io raha ny fanazavana. Ankoatra izay, fomba iray azo atao iny eo raha toa ka kenda ny zaza ny fihetsika tahaka amin'izao sary izao izany hoe aoka avy hatrany ilay zaza. Raha vantany kenda kosa ny zaza dia tokony hoentina avy hatrany eny anivon'ny tohim-pahasalamana hotsaboina. Manoloana ity tranga ity, zava-dehibe ny fitandremany tsirairay indrindra ny ray aman-dreny ho fisorohana ny loza sy ny fahavoazana. Eo amin'ny vaovao hafa kosa samy manana ny mampiavaka azy ny tanàna isanisany. Raha vao miresaka hoe Ambatolampona Teiroka dia ny kabary izay nomby ao an-tsaina voalohany. Nisy ny fifaninanana izay natao ary ny faran'ny herinandro teo no natolotra an'ireo izay nandresy ny fahatserovana momba izany. Teo ihany koa ny fanolorana fitaovana hoentina indrindra ho fanalana fahasahiranana ny fokontany eny amin'izany faritra Teiroka izany. Laurette Bertone no mitondra vaovao sary ny Mano Randremalala. Notanterahana ny folakandro ny sabotsy fa 15 ny volana jona 15 sy 2 ny famaranana tamin'ny fifaninanana kabary izay natao tao amin'ny faritra Anteiroka avaratra eny Ambohimanarina. Kolontsaina manana ny lanjany ny kabary raha hoan'ny mponin'ny Anteiroka satria hita sy ampiasaina na ankafaliana na ankaratsiana. Zato ny isan'ny mpifaninana nandray anjara ka ny telo voalohany no notolorana loka goavana tamin'io asabotsy io. Ny kabary eto amin'itony toerana itony dia manana mbola hasiny mihitsy satria ohatra hoe raha misy ny faliana, ny fahoriana, ny zarana vaovao dia izany kabary izany no ifampizarana amin'ny fiarahamonina sy ny vahoaka indrindraindrindra eo amin'ny lafiny fahoriana izay mampiavaka na Teiroka sy Ambohimanarina dia noho izany indrindra dia natao ny fananana kabary izany ho aty amin'ny tapany andrefana amin'ny fokontany izay misy folo. Ny loka moa izany ho an'ny voalohany dia 5 millions de francs na 1 million d'ariary
dia ny faharoa sy ny kifatery moa zany a dia mahazo cadeau surprise zany a ny faharoa sy ny fatery. Ankoatra ny hetsika fifaninanana kabary dia nisy ny fanolorana megafona miisa 150 teny Ambatolampy Anteiroka ka ny folo tamin'ireo nomena ny fokontany folo mandrafitra ny Anteiroka avaratra ary ny iray nomena ny fikambana ny mpikabarina Anteiroka. Dia manaraka sy hany ihany koa dia misy ny antsoantso ety amin'ny faritra Ambohimalavina sy Anteiroka dia noho izany dia mila megafona ny fokontany a dia nomena megafona tsiraray avy daholo zany a ny fokontany rehetra ao anatin'izay tapany ny faritra Anteiroka izay zany a nazonsay daholo a mba ahafahany nyireo mpiantsoantso anivo ny fokontany a sy ny mpikabary a miteny a amin'izany megafona izay zany a. Mbola azo ny anjara ny fikambana ny mpikabary ao Ambohimanarina amin'ny volana Jolay ho avy izao. Mitohy ihany koa ny fanasoavana ny mpiarabelona taony Todisoa Andriamampandry sy ny fikambanana izay tariny ka ny tanora 18 taona ka hatramin'ny 25 taona no omena ny fiofanana maimaimpoana momba ny informatika. Dia iny fifaninanana kabary teny Anteiroka eny ihany koa no namarana ny vaovao teto amin'ny fahitalavitra MBS isaorana ianao naharaka hatramin'ny farany. Mirary soantsika rehetra, veloma tompoko.